Miombona ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Fadio ny miavonavona amin'Andriamanitra. Fadio ny miavonavona amin'Andriamanitra. Jeremia toko faha-13, ny andininy faha-15 hatramin'ny faha-17 ny mofonainantsika anio. Mampiseho fa fadio ny miavonavona amin'Andriamanitra. Ny antsoina hoe miavonavona amin'Andriamanitra eto dia ireo izay entina ilazana ireo sokajin'olona izay tsy mba manome voninahitra an'Andriamanitra, ireo izay tsy mametraka an'Andriamanitra amin'ny toerana maha Andriamanitra azy, na koa tena tsorina mihitsy fa ireo sokajin'olona izay nanakalo an'Andriamanitra amin'ny andriamani-kafa. Tantaraina ohatra anoharana ny ditry ny fon'Israely, ilay fehikibo rongony, fehikibo tsara tarehy, lamba vita amin'ny lamba, lamba tsara kalitao. Rehefa apetrakao amin'ny vatanao ny fehikibo dia tonga misy endrika tsara tarehy izany ka manome voninahitra anao ary mametraka amin'ny toerany ilay fehikibo tsara tarehy koa. Fa nirahan'Andriamanitra i Jeremia manao hoe, Andana anie alaivo io fehikibo io e! Andana aleveno any anaty afeno ozy izy any amoron'ny rano Eofrata. Dia rehefa afaka andro maromaro dia hadio dia alaivo any ilay fehikibo. Potika tsisy nilavana azy intsony satria tsy napetraka tamin'ny fitoerany ilay fehikibo. Rehefa any anaty tany ny fehikibo no mipetraka dia fahalovana, fahasimbana, fahafaham-baraka no azo. Rehefa mipetraka tsara amin'ny fitafiana ny fehikibo, zary misy endrika tsara tarehy. Izany no ohatra nentin'Andriamanitra anambarana ny avonavon'Israely. Afaka jerentsika izany raha mamaky manomboka any amin'ny andininy voalohany isika, amin'ity mofonaina ity ihany. Rehefa apetrakitsika amin'ny toerany Andriamanitra, dia misandratra ny voninahiny, dia mipetraka amin'ny maha Andriamanitra Azy Izy ka dia ambara fa mahatanteraka ny fitahiany rehetra amin'ny olona. Fa raha sanatrian'izany kosa avonavona no asetrin'ny olona, ny olona izay tahiny hiavonavona aminy hanadino azy, hanakalo azy andriamani-kafa, dia indro fahamaizinana. Rehefa mamaky ity mofonaina ity isika dia miverina betsaka eto ny teny hoe maizina, fahamazinana tanteraka, aizim-pito, fahafatesana, na aloky ny fahafatesana, izany no miandry ny sokajin'olona mpiavonavona. Eny, ambara mihitsy aza fa voababo ny ondrin'i Jehovah, satria be ny avonavony amin'Andriamanitra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, misarika ny saintsika izao mofonaina izao, manao hoe, Manomeza voninahitra an'i Jehovah, eo amin'ny andininy faha-16, fa aetreho ny avonavona. Aza miavonavona, esory ny fanadinoana an'Andriamanitra, esory ny fanakalozana an'Andriamanitra amin'izay mety zavatra hafa izay tsy mitovy laharana aminy akory. Esory ny fanakalozanao an'Andriamanitra amin'andriamani-kafa. Fotoana izay tokony hitodihantsika rehetra amin'Andriamanitra izao ry havana. Andriamanitra Mpahary izay nanome ny zavatra rehetra ho antsika. Izy no itokiana, Izy no ekena, Izy no tompoina. Ankehitriny ary, Atolory an'Andriamanitra ny fonao. Omeo an'Andriamanitra ny safidinao. Izy ilay manapaka ny fiainanao, ary mbola Izy no antenaina hanavotra anao amin'izao toerana misy anao izao, hanala anao amin'ny maizina ho amin'ny fahazavana mahagaga, hitondra anao hiala amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Izy no hamafa ny fahotanao ka hahatonga anao hanana famonjena. Mahereza ary ry havako, ny olona izay manandratra an'Andriamanitra no asandratr'Andriamanitra, fa ny fatra-piavonavona kosa haetry hahita ny maizina. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Zokinay Ianao. Misaotra Anao izahay noho ny amin'ny Teninao, Teny mampahatsiaro anay ny dian'i Israely razanay, izay efa niodina niala taminao ka nanakalo Anao an'andriamani-kafa. Ary izay koa Tompo ô ambaraka ankehitriny, mifona Aminao, mifona Aminao fa efa be ny avonavon'ny fonay, efa be ny fandavanay Anao, efa ninia tsy nanaraka ny sitraponao zahay. Ifonanay Aminao izany, fa indro apetrakay amin'ny toerana maha Andriamanitra Anao Ianao. Ilay Andriamanitra be voninahitra, ilay Andriamanitra omem-boninahitra, ilay Andriamanitra Tompon'ny famirapiratana amin'izao rehetra izao. Ho Anao Tompo ô, ny dera, ny laza, ny saotra, ny voninahitra, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Ianao izay efa niteny fa ny voninahitro tsy omeko ny hafa. Dia ho Anao ny anaovanay izany vavaka izany ary amin'ny Anaranao irery ihany. Amen.